Andriamanitro, mitodika aminao izahay fa mafy loatra ny fahantrana zakain'ny firenenay. Fa inona loatra ny mahazo an'i Madagasikara Andriamanitro? Gisitra maneran-tany ary hita eto daholo ny karazana fahoriana rehetrarehetra. Mafy loatra ny kapoka sy ny fisedrana mahazo anay. Tsy zakanay intsony ny azo fijaliana, ny zioga sy ny kapoka mangidy iainanay isan'andro. Voaozina ve izahay sa totoim-bintana? Izahay efa mivavaka foana ho an'ny firenenay, kanefa raha oviana renao Andriamanitra vao iaino sy hamaly vavaka. Fa dia Krismasy, andro mampalahelo ohatran'ny isan'andro indray no iainana amin'ity taona ity. Kanefa ho andry zareo mpanan-karena sy ho an'ny firenena mandroso dia Krismasy, fety be, Krismasy, andro malaza. Rehefa Krismasy ohatran'izao Andriamanitro, dia mba mihiratra kely ny mahantra mamorona ny tsy misy anaovana fety, fa mba eo koa ireo manampy, mizara, mitsinjo sy miantra, ka mangataka aminao ny Gangstabab hoe maninona mora atao Krismasy foana, isan'andro, amin'izay mba manao fety, isan'andro, amin'izay mba falifaly, isan'andro, amin'izay mba metimety, isan'andro, Krismasy foana, isan'andro, dia amin'izay mba adino ny fijaliana. Krismasy foana, assureny kaly atoandro, dia amin'izay mba adino ny tsy fisiny. Krismasy foana, tsy ankijery toninandro, dia amin'izay mba adino ny fahoriana. Krismasy foana, ninninona vaninandro, amin'izay tsisy fangiry firina. Ka dia mivavaka sy mitalao aminao hatrany izahay Andriamanitra, mba ho tsirom-pahazavana fa tsy aisim-pito-pahoriana, mba ho famondram-po fa tsy fanamelohana no asetrinao izao vavaka izao, mba homeo anjara masoandro amin'izay Madagasikara, tolory olokendry vonana soa fa tsy ampivarina kady intsony ny firenena malagasy. Kanefa na izany aza Tompo, dia fantatray fa tsy ny sitraponay no atao fa ny sitraponao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanakao no anaovanay izany vavaka izany. Amen.